Zahay a Food Lover. Coucou daholo nareo a. Ndao andramana indray tsika dia androany nareo a hoentinay any amina toerana anankiray a mpanao pizza, anisan'ny pizza eto Tana. Any Talatava, any Tanjombato. Any Tanjombato, Tanjombato a dia tsisy izany fa any amin'ny Aero Pizza. Dia andao atsika. Andao ary e. Tonga aty amin'ny Aero Pizza aty Tanjombato tsika izany, io aorianantsika io izahay, hitanareo io? Dia ato indray izany l'aventure antsika araka ilay noteneninay teo a, dia andao andramana e, vaovao izy ity a, fa taloha Aero Pizza teny Ivato ihany. Mbola misy any Ivato fa tsy hoe Mbola tsisy misy intsony a, a. fa Fa efa aty deuxième misy. point de vente Ho anareo amin'ny Tanjombato sy ny manodidina. Tanjombato, Bypass, Ankadimbahoaka eto dia andao andramana ary e. Ndao e! Araka izao hitanareo izao moa izany ato amin'ny terrasse izao tsika, afaka mi se poser eto izany ny olona rehetra izay hisakafo aty amin'ny Aero Pizza. Dia Tiffany sy Mathieu moa izany mandehandeha eraky ny trano eo an, dia ity ilay Aero Pizza vaovao izany aty Tanjombato misy anazy an, dia ny zavatra ataon'zareo be dia be an. Fa mbola presenteko anareo eo ny carte rehefa eo an, fa spécialité an'zareo zany an pizza, de manao galette koa zareo an, tacos, burger sy ny sisa. De zareo moa zany an, araka izao hitanareo izao an, manao livraison. Ny Aero Pizza aty Antanjombato sy any Ivato an, dia etsy an misy parking malalaka be an, sao nareo mieritreritra hoe tsy maintsy eto aloha eto ve mijanona, fa misy parking malalaka be. Tonga soa aty amin'ny Aero Pizza indray izany tsika, Aero Pizza aty Antanjombato misy antsika fa misy koa any Ivato. Ny heure d'ouverture aloha izany hatreto ny aty Antanjombato 11 heures jusqu'à 14 heures, fa ny any Ivato 11 heures jusqu'à 22 heures, 7 sur 7. Dia tantaraiko anareo ny carte, sady efa hitanareo ihany ny frais de livraison an'zareo an. Ny carte ny Aero Pizza, mazava ho azy amin'ny maha Aero Pizza anazy an, pizza ny tena spécialité any an. Dia ny pizza ato an, misy an classique an, dia misy an pizza family. Ohatr'izay daholo izany an ny karazana pizza. Dia le classique moa izany le efa mahazatra, family an carré carré an, ngeza be. Le family io izany ny fakanay rehefa mandeha aty izay an. Dia misy isan-karazany, misy bolognaise, misy malagasy, misy Neptune. Variation de prix an'zareo an, 17 000 ariary araka ity hitanareo ity an, ito no mora indrindra, dia ny lafo indrindra angambany an 29 000 ariary. Dia ohatrohatran'izao izany an ny carte an'zareo an. Dia tonga dia défileko ilay izy amin'izay nareo mijery an hoe inona indray no alaiko rehefa maka aty za. Izay moa izany ny avantage an, mba alaina ilay carte dia hitanareo. Ankoatran'izay misy koa ny menu enfant, lapinozy izy an na Mickey an, dia 16 000 ariary ny vidiny. Raha ohatra ka miaraka amin'ny jus hoe formule jus an, dia 19 000 ariary. Dia ato indray tsika manana ny snack rehetrarehetra, snack c'est-à-dire sandwich, panini, frites, nuggets, hamburger. Asa aloha ataoko ohatr'izao anjary tsy hitanareo ilay izy. Ireo an ny snack rehetrarehetra. Dia ato tsika manana ny galette au sarrasin. Galette ity izany an, ohatran'ilay nandrahoina tao amin'ilay fary eny an, farine de sarrasin nanaovana anazy. Dia à base na beurre moa izany mazava ho azy. Dia ato tsika manana ny karazana salade, salade ao anatiny ao an. Misy roquette, fraîcheur, mixte, somary personnalisé kely zany le zareo fa tsy le ina moa, salade standard. Dia farany ny pâte manao zareo spaghetti bolo, spaghetti carbonara, manao lasagne koa zareo, fruits de mer na bolognaise. Dia tia koa anisan'ny spécialité any Aéro Pizza, poulet rôti. Poulet rôti 32 000 ariary le izy, le gezabe anankiray, dia raha antsasany dia 17 000 ariary. Dia zay ny carte. Ankoatran'izay misy boisson koa atao amin'ny Aéro Pizza, boisson naturel, gazeuse sy le mahazatra. Misy boisson chaude, dia manao zareo glace sy dessert zany hoe mousse au chocolat, milkshake, crêpe sucré, io koa tsara be fa fihinanay panna cotta, dia crème caramel. Dia ohatrohatr'izay zany ny carte atao amin'ny Aéro Pizza. Dia zao nareo asehoko anareo hoe ohatran'ny hoe préparation an'ny pizza. Ny zareo koa zany pizza au feu de bois, mazava ho azy manaraka ny geste rehetrarehetra, misy gant, cache bouche, dia en harmonie daholo zany atao an-dakozia sady madio be zareo. Dia reto moa zany boîte pizza, dia atao aoriana koa ato ny feu. Dia andraso aloha asehoko anareo feu de bois moa zany amin'ny maha hoe pizza au feu de bois anazy, satria zay no tena spécialité an'zareo. Dia ny pain an'zareo koa fait maison daholo. Dia Dia hanomboka dégustation tsahady zany tsika atao amin'ny Aéro Pizza ety Tanjombato ao amin'ny enceinte ny restaurant Nanto. Dia tia pizza format familial, dia ny tapany misy possibilité an'izay zany atao amin'ny Aéro Pizza, dia ny tapany quatre fromage, dia ny tapany paysanne. Dia prix an'le format familial zany dia andraso aloha tantaraiko aminareo vetivety 17 000 ariary zany classique, dia familial à partir amin'ny 20 000 ariary, dia misy 22 000, 24 000 ariary eo. Dia ho andramantsika izao zany le izy araka ny hitanareo amin'izao angambany jerenareo tsara ty zany zao le paysanne. Dia ho andramantsika eto misy lardon, misy oignon, ohatran'le any amin'ny quiche lorraine reny zany ny ao anatiny. Dia ohatra zao eny anahy moa zany le eo ampovoany no tena tiako, crème fraîche. Marihana fa crème fraîche zany ny propriété an'ireto pizza reto, ny atao amin'ny paysanne sy ny atao amin'ny quatre fromage, crème fraîche ny ampiasaina fa tsy tomate. Dia hitanareo io izy io dia ho andramako anareo tsara be gourmand atony tsara ny assaisonnement misy crème fraîche, fromage, oignon, ny oignon masaka tsara, dia misy équilibre de goût tsara be mihitsy dia atony tsara le assaisonnement amin'le herbe. Dia ameko kely aloha anandrana daholo aloha, tsara le oignon, tena manome maminy le izy satria tsy masiaka le izy masaka tsara. Dia tohizako amin'ilay pizza. Quatre fromage amin'izay zany zao a. Ty hoy ny an'i Tiffany. Efa hitako avy eto misy ohatran'ny camembert ve sa brie a? Bleu. Dia misy bleu. Dia ito zany a ny portion-ko. Ay, omena koa ny Mathieu aloha a. Ao anaty tafiditra ao anatin'ny dégustation daholo. Tonga dia ray zany ny zareo e. Ray. Dia tonga dia tsisy resaka fa tonga dia ray. Dia tia ny io fromage ny ao anatiny, ny ao amboniny misy oignon ihany a, misy bleu a, dia misy an'ilay camembert moa sisy ato, dia misy gouda ohatra misy anana, dia crème fraîche ny ao foana. Raha matsika indray. Tsara be. Eny be daholo, tena généreux be le fromage ao aminy. Matsiro be, gourmand. Le sauce a tsy dia misy sira loatra fa le sel hoentin'le fromage tena mi-assaisonner tsara an'le plat, le pizza zany. Tiany ianareo a. Ho anareo cheese lovers indray ty. Dia zany dégustation ko. Anandray zany zao manandrana, dia reo miaraka amin'ny ankizy moa zany a, dia tsy maintsy misafiritika kely ihany a, dia mafany fromage ny Mathieu a, ty rano lahy. Dia zany ndray zany zao ny anandrana ny anahy ohatran'le andina teo a, fa demi fruit de mer a, dia demi charcutière. Dia ohatrohatran'izao a le anahy a, dia ny anahy asiako sakay foana. Misy sakay le fihinanana pizza, dia matetika sisiny ny anahy ny alaiko ohatran'izao. Dia ty a charcutière ty zany a ny andramako voalohany, iny mihitsy no tena itiavako fromage en fait le pizza. Dia ty asiako sakay aloha, dia tsy mahazo zany izy da aloha amin'ity a. Ny eo amboniny a charcuterie jambon a, misy jambon sy ohatran'ny hoe chorizo. Dia ty a kapoka moa ty, papa, dia anandrana ty aloha za. Misy chorizo le izy a, misy charcuterie a, misy jambon a, dia le sirany a ohatran'le teny andina teo a, ny siran'le charcuterie indray manasira anazy. Ny assaisonnement zareo aloha misy équilibre, zany hoe tsy masira be a, tsy mamy be. Dia le pâte-ny koa tsara be, croustillant be le ivelany a, dia nefany a malefaka tsara le ao anatiny, hitanareo. Ty anankiray ty indray zao no andramako a, azo hitanareo zao a, plutôt fruit de mer le izy a. Zay zao a misy crevette a, de poisson a, dia andramo. Dia na hoa sisiny foana ny alaiko a. Dia manasa anareo rehetrarehetra. Le fromage ao ambony mahafinaritra be hoa, mikarepoka. Dia le sisiny a, ny anahy tena sisina pizza ohatran'izao farak'izay tiako. Ny sisina pizza fotsiny aho no haniko dia tiako. Mana préférence kokoa ho an'le charcutière. Le anankiray, za mantsy tsy dia tena miondana fruit de mer. Fa tsara le izy raha tia fruit de mer anao satria généreux be le fruit de mer ao anatiny. Dia zay ny dégustation ako. Reto daholo zany a sakafonay a ato amin'ny Ndao Andramana androany a, ty amin'ny Aéro Pizza Tanjombato misy anay a. Dia anao Ndao Andramana indray zany moa zany a, satria food lovers be mihitsy moa zay a. Dia zay présenteko anareo tsirairay le plat tomboko ato a. Ty a eto alohanareo ty zany a lasagne bolognaise dia avec pain fait maison a, dia ny prix an'io a 21 000 ariary. Dia ato akaiky ato indray tsika manana salade gourmando, dia 19 000 ariary ny vidiny a. Dia ato amin'ny ilany ato misy tsatsio burger 18 500 ariary a. Dia ho avy tsy ho ela eo a, hitanareo rehefa avy eo a, misy demi poulet zay. Fa alohan'izay aloha le pizza. Ty pizza 4 fromage, ny atsasany dia paysanne, ny atsasany ito zany a 29 000 ariary. Dia nareo rehefa misafidy hoe atao atsasany atsasany le izy a, dia misy supplément na 2000 ariary avy a. Dia ato indray tsika manana pizza fruits de mer ny atsasany, dia charcutière ny atsasany. Dia le niteneniko anareo teo, le charcutière tsara be mihitsiny. Dia zay. Ndao andramana, mbola aty amin'ny Aéro Pizza aty Antanjombato misy antsika, dia farak'izay tianay sy tiana indrindra partie dégustation a, satria amin'iny fotoana iny zay mitantara anareo ohatry ny ahoana ny tsirony a, manahoana ny qualité de produit a. Dia anombohako anazy a, ty lasagne bolognaise ty a, dia misy ino moa, salade kely eo akaikiny a, dia ty a pain maison zany ty. Dia ho andramantsika bataiko ve ty papadina, tsy manino. Dia Tiffany zany a miaraka hanao dégustation amina a. Ty ny assiette-ny Tiffany ty a. Dia any zareo a efa anatina panier ohatran'izao a ny couvert a, dia efa misy inona moa, efa misy saosy isan-karazany koa ho anareo amin'ilay pizza ty zany. Itony zany à volonté zany, hoe zay hohaninareo a. Dia rano moa zany nalainay a hohanina miaraka aminazy. Dia ty amin'izay zany a ny andramanay voalohany a, ty pain maison ty aloha amin'izay, eny tsara ny tsirony ohatry ny ahoana izy a. Somary tressé a, tressé a. Ao tapahana zoky, dia samy manandrana antsika izy aloha zany a. Le pain a tena ohatran'ny pain pâte à pizza, satria croquant, croustillant be ny ivelany, dia maneno le izy, tsy haiko na heninareo. Dia ho andramako alao ty mihitsy ny alaiko. Tena pain misy le izy. A pain. Misy tsirona tena pain, les pâtes. Misy tsirona ino? Mofo. Ny ato ny goany a. Mofo atony. Misy hoe misy tsirona mofo atony. Misy tsirona mofo atony ozy izy io, mahay fofona feu de bois angambany izy, ka ny an'zareo a atao feu de bois daholo. Ty zao atao a, dia ty a ny andramako voalohany a. Afa aloha aka bouchée kely a ho anareo a. Iny zany ny bouchée-ako a. Ohatran zao ty a, lasagne bolognaise, tena tsara be, tena tsara be, tena tsara be, tena amilay. Andraso aho menaka Tiffany, dia amin'izay a mba mitantara anareo izy ohatra ny ahoana ny tsirony. Ohatran'izao izy ny découpe-ny a, parfait ny cuisson-ny a. Fond izy a somary misy croustillant kely ny sisiny. Ao hoe zoky, aleo zoky indray manandrana ao anaova maman anazy zahay. Iny bouchée andry, asio amin'ny papa aloha ny bouchée andry. Sady mihinana an'le tomate zany a, mba équilibré be zany le izy, satria misy somary inona moa zany, crudité kely à côté a, dia misy pain a, dia misy an'le lasagne. Ahoana ny tsirony, Tiffany? Tsara be le izy, sary goana, ohatran'ny hoe goana croustillant kely le izy, fa tiako be le Goana izy. Inona? Hein? En fait le hanina mihitsy misy crémeux be ao anatin'le lasagne io e, dia io no tena matsiro amin'le izy. Andramanay manaraka indray zany a, demi poulet rôti. Demi poulet rôti a, ty a. Ny demi poulet rôti a, efa niteneniko anareo teo ny prix-ny a, 17 000 ariary. Raha maka frite nareo a, 6000 ariary. Dia asiako sauce à côté an'le frite a. Zao zany a mahafinaritra anahy tamin'ny mbola kely. Raha nanana sauce à gogo ohatran'izao angambany a, dia lany ny fahita ny resto. Moutarde, ketchup zany a, sauce-na safidinay a. Dia ty amin'izay a le demi poulet rôti. Poulet rôti, tena poulet rôti ty a. Dia nena le somary caramélisé iny no tiako. Ty. Ty a. Ty zany morceau alaiko a. Dia efa misy morceau be dia be a. Ty zany a, raha ohatra nareo ohatran'ny hoe ohatranay efa mianaka zao a, dia ampianay laoka atao ohatran'ny hoe alahady ty. Betsaka zany e. Dia ny fofon'ilay izy ahoana ny fofony zoky? Poulet atono hono. Ah. Dia andramako amin'izay zany ty a. Malefaka be. Hitanareo le tsy mila kakerina be izy. Miongotra fotsiny. Dia tsetsafina. Dia misy goana inona moa? Somary laqué eo amboniny. Andraso haka morceau hafa. Ty ohatrany. Ty nofosana be ty a. Dia sokafako eo atrehanareo hitanareo ohatry ny ahoana ny cuisson-ny. Satria ry zareo a manana an'le appareil fanaovana poulet rôti mihitsy zany. Dia tendre be le chair-ny en fait. Tendre. Tena malefaka be. Masaka tsara ny ao anatiny, tsisy rà. Conseil-ko anareo ty poulet rôti ty. Dia ny frite zao a, andramako a. Le frite a, misy croustillant dia misy somary moelleux a, fa ny spécificité-ny a, moelleux be le izy. Tena tsara, tena tsara, tena tiako, tena milay. Dia ampiako kely farany a, le lazainy a, dia ameko an'i Dina indray ny fanandramana. Zao moa zany le food lovers dia mino aho fa nareo any an-trano any a, sady misakafo no mijery anay fa raha mijaly be nareo raha ohatra hoe tsy misakafo mijery anay amin'izao. Dia zay. Rehefa avy nanandrana pizza dia nanandrana poulet Sarah dia nanandrana lasagne dia lasagne dia anandrana an'ity salade gourmand ity amin'izay aho zany zao. Io a le salade gourmand. Dia amin'ny sakafo ohatr'izao ilaina tsara mihitsy ny salady maivamaivana. Misy an'ny pomme de terre, ovy a, dia misy fromage a, dia misy akoho, dia misy œuf dur, salady ary karaoty. Tena gourmand le izy satria be dia be le miaraka aminy. Dia asiako saosy. Saoseko tsara mihitsy ilay izy a. Ay, adino ny voatabia reto a. Marihana moa fa azo hanina daholo izay ao ambonin'ny plat rehetrarehetra. Dia ho atombokitsika amin'izay ary ity tantara ity. Andramako tsirairay aloha. Ity aloha ny ovy. Ny tonga dia tonga ato anatiko ato a, ny tsiron'ilay hoe inona ny voatabia ndry? Ilay tsiron'ilay saosiny a, tonga dia vinaigrette a, dia misy moutarde. Dia tena tsara be. Henoko tonga dia heno be mihitsy ilay izy an. Ity zany salady mba azo atao hoe sopapa ohatrany hoe any an-trano nareo na ohatr'izany. Tsy mahavita dia maka aty amin'ny Aéropizza. Aty Tanjombato. Tsara be ilay izy. Tsara ilay salady an, fraîcheur tsara an. Marika anahy an, les sauces. Les sauces misy moutarde an. Tonga dia miaraka be amin'ilay hena sy ilay salady. Manao bouchée zay. Ity ny bouchée anareo ary. Misy nezaka nasiana ny rehetrarehetra fa tsy omby ilay voatabia. Azo atao tsara sy efitra any an-trano raha ohatra ny hoe efa andro alahady ireny na mahandro sakafo nareo. Anizako ny dégustation-ko a, ato amin'ity burger. Hitanareo fa misy robe le burger. Dia mi-style tsara izy eo ambony seza fiandrianana. Dia ny ao anatiny tonga dia hitantsika ohatran'ny hoe mariage a. Mariage kopa-tanana ho an'ireo izay mariage rehetrarehetra. Misy cornichon, misy saosy, mayonnaise angamba io, dia misy oignon, sauce vinaigrette, dia misy voatabia, fromage ary tsatsio ny eo ambaniny. Ingako kely, toy ny saranareo ohatr'izao ilay tsatsio ambaniny. Fanamarihana kely ny ato amin'ny Aéropizza dia ry zareo ihany no manao ny pain, pain burger. Fait maison zany ny pain tiako, pain fait maison. Dia ho andramantsika hay alohany bouchée voalohany any Tiffany. Alefa Tiffany a, c'est bien. Kely fotsiny azony Tiffany, nanandrana mofo zany izy. Tohizana kely. Alefa bouchée amin'ny papa. Aleo amin'ny papa zany zao a. Ty zany tena fahafinaretana sy raha mihitsy mahita namanao an'ity zavatra ty. Tsara, frais be le mofo, tsara be le bontsa, misy croustillant le tsatso ao anatiny miampy an'le tongolo. De gustativement parlant, le izy mitondra fraîcheur ho an'le burger le izy zany, satria ohatrany hoe misy salade kely zany ao anatiny ohatr'izao. Zay ny mahakasika an'iny burger iny. Ny goût-any a, atony tsara ny assaisonnement, tsy écœurant a. Misy sauce anao de jereko kely le sauce eto amboniny eto. Sauce burger. Misy sauce a, ohatrany hoe mayo a, de misy olive. Olive. Misy tapenade kely na olive amboniny, sauce misy tapenade. De zay, tsara be le izy ensemble, misy harmonie ana goût tsara be. Plutôt fa axé any am'le fraîcheur fa tsy any am'le bourratif. Tu as goûté le poulet lasagne? Anandrana kely an'le lasagne zany a. Ty le lasagne an'i Tiffany ty ihany no alaiko, satria Tiffany tsy mahalany lasagne. Lazainy fa tsy mahalany hono izy. De hohaniko le izy a. Araka le teneniny tsara teo zany le izy a. Eny be le gourmandise ao anatin'le ohatran'ny sauce blanche kely ao anatiny. Misy beurre, misy anana, de misy ohatrany hoe bolognaise kely. Eny e, lasagne bolognaise moa zany. Misy rappel-na bolognaise ao, tsara be. Ay, dia tiana diko ny teny teo. De eo tapany. Eo tapiny a, misy fromage. Misy fromage gourmand be mihitsiny a ao tapin'le lasagne. Tena tiany iny partie. Aleo aloha tsy alaiko le ambony fa aleo zaraiko aminareo ihany rehefa avy eo. De farany a, anandrana an'ity a, poulet rôti. Poulet hafa neny. Ty. Ao le poulet rôti ao. Poulet rôti a, poulet rôti tsara mihitsy ity a, tena rôti tsara izy. De eny hoe le tsirona rôti aminazy a, tsy de misy manino moa izy ty, tsy be sira le izy a. Nefa tsara ny tsirony, tsara. Marina ny tenin'i Tiffany hoe eny hoe rôti le izy. C'est bon? De zay ny hamaranako ny dégustation ko, ty ny tenana koa anareo. Anandrana dessert zany zay sy Dina. Tena nanapa-kevitra zay hoe anaova miaraka manandrana indray, fa ina moa hafa mihitsy le hoe mba zay sy izy miara-manandrana an'le izy en même temps. De andeso famille. De ty zany a, dessert a, crêpe ina moa papa? Caramel beurre salé a, crêpe caramel beurre salé a. Rehefa avy misakafo moa zany a, de asiana dessert kely. Hita amin'ity ilay mitoraka ity a, caramel beurre salé a ny dessert andramanay. De ndao andramany e. De tapahanay le izy a. Tapahanay a eo alohanareo a. De aloha asio andinanareo any hoe ohatran'ny ahoana ny texture. Ohatr'izao zany a ny texture an'le crêpe caramel beurre salé. Manify tsara a. De ohatr'izao. De malefaka. De eo andramantsika ity a, maivamaivana Za moa zany nangala-pihinana kely an'le caramel beurre salé a. Fait maison koa ny caramel beurre salé an'izao a. Tsara be a le caramel brûlé tsara. De le qualité an'le beurre nampiasain'zareo tsara be, satria prononcé be le goût ana beurre ao anatiny. De andramantsika miaraka amin'le crêpe le izy. Manify le crêpe zareo a. De lasa croustillant ohatran'ny tuile le sisiny. De le caramel beurre salé a, tena sucré tsara. Zay. Zay zany dégustation. Ina zoky? Ina aloha zoky papa? Ao. Dia tantarao an zareo ahoana ty? Mihaino. Lanay zany ilay izy an. Iny e, io sisa ny ambiny an. Dia taperiko ny ambiny papa an. Tsara be ilay sisiny en fait, croquant be. Ohatran'ny hoe cuisson à la tuile. Dia mbola inona ndry? Bon appétit. Dia zay. Tsara. Iny lanin'i Sarah. Sarah tena dessert zany no tena hohaniny. Eo amin'ilay teneur an'ilay sucre fotsiny angambany amin'ilay Lasa mamy kely. Généreux be ilay caramel beurre salé an'zareo. Ohatran'ny hoe atao kely ahy fotsiny. Ohatran'ny hoe pâte à crêpe kely be. Zay? Zay zay. Eto aho raha sitraka nifampitantana niara-dia tsy ho fanamperana fa ny toetra rahatrizay. Eto aho anilanao, eto akaikinao ihany, tsy hanampy vesatra fa namaivana ny omaly. Izay ny aventure-nay tato amin'ny Aéro Pizza. Taty Tanjombato. Dia Rarivontsika manome ny Ny Nozy. Dia zandry zany a mihinana poulet a ito. Zay izy vao mihinana. Dia tsy efa nisy maheno papa manao inona? Ma mijerijery fotsiny. Na mihinana. Zay a, dia rarivontsika manome ny Nozy. Rehefa nandalo moa zany ny cyclone Tiffany sy Papa Dina. Ireo ihany zany cyclone eo foana isaky ny manao dégustation zay a. Dia atao amin'ny Aéro Pizza zao zay a, dia zao no ataon zareo. Mbola manao inona nareo sy papa? Zoky? Maninona? Mbola tsy voky hono zareo dia mbola misakafo be. Nivaly fandresena ka velon'ny fitiavana. Ny note cadre ato amin'ny Aéro Pizza Tanjombato dia omenay 9 sur 10, 9 sur 10 ilay izy a. En fait misy ohatran'ny enseigne kely amin'ny sisiny ery zany ao amin'ny établissement Ranto. Ao zany misy azy. Terrasse ilay izy en fait. Dia terrasse kely a, izay zarainy En plein air. En plein air eo. Dia ao zany zareo a no manao ny Aéro Pizza a. Dia tsara be ilay izy satria simple nefa épuré. tratry ny masoandro a, misy malomaloka eo ambany hazo a, misy parking a, misy partie misy parking zany a, dia accessible tsara ilay izy, ohatran'ny hoe cosy plutôt familial zany le toerana, le cadre an'zareo. Ho an'le afaka mihazakazaka zany ny ankizy rehefa le ohatrohatr'izay eny, eo mandeha eny. Dia zay. Dia zay ny note cadre. Dia fanamarihana kely zany a, ny Aéro Pizza zany a, vao vaovao le ao Tanjombato io, fa ny Aéré ny Aéro Pizza hatramin'izay a, ary Ivato a, tsy haiko na efa hitanareo. Any akaikin'ny aéroport Ivato zany a, misy ny Aéro a, dia le any Ivato a misokatra 11 heures jusqu'à 21 heures a, rehefa andavanandro, dia jusqu'à 22 heures rehefa week-end. Dia ny ato amin'ny Aéro Pizza Tanjombato a, amin'ny 11 ka hatramin'ny 2, zay ny heure d'ouverture. Dia manao livraison foana zareo. Zay. Ny note service tao amin'ny Aéro Pizza zany a dia omenay a 9 sur 10. 9 sur 10 a, efficace, simple mais efficace ny service tao a, mandray olona tsara zareo a. Ary tena ohatran'ny synchro tsara, azafady be. Oui, ny service-ny zareo zany an, tsy tena hoe olona be dia be fa ny zavatra remarquer-ko zany nandritra an'le le ndao andraman'ny taona SDIN an, en harmonie be zareo an-dakozia an, de madio be an, de misy partie ohatran'ny hoe diovin'ny zareo foana zany e, manao zavatra foana fa tsy hoe mipetrapetraka ohatra le serveur na le pizzaiolo na le chef any an-dakozia, de zay no zavatra tonga de noremarquer-ko an, geste an'zareo an. Ohatran'ny hoe ahoana re izany e? Ohatra hoe motivé be izany izany zareo miasa dia hitako hoe tsara. Dia misaotra betsaka an'i tompon'andraikitra tao amin'ny Aéropizza, merci amin'i Kenan, merci amin'i Salman pour leur accueil. Hitanareo amin'ny sary miaraka aminay hoe Salman a. Dia kopa-tanana koa ho an'ny ekipan'ny Aéropizza rehetra rehetra. Nahafinaritra ny fiarahana nandritra an'izay fotoana izay. Dia zareo an manao service livraison an, dia dia izay ny service an, nahafinaritra, manontany zareo an, mi-servir zareo an, mandra-pahampiditry le barquette serviable be zany zareo an, dia dia mahafinaritra foana maninona moa mi-encourager an'le le service ohatr'ireny satria ireny mihitsy le tena tedavina. Dia avy tamin'ny farany zareo nanontany hoe nanahoana le izy, inona ny ratsy dia inona ny tsara. Dia le izy moa zany amin'ny ankapobeany an. Tsara. Tsara. Zay. Ny naoty sakafo tao amin'ny Aéropizza Taladamato Tanjombato. Dia omenay 9,25 sur 10. 9,25. 9,25 sur 10. Tsara ny sakafo amin'ny ankapobeany an, nandritry ny expérience anay tao an. Fait maison daholo. Fait maison an, ny mofo fait maison an. Au feu de bois. Dia misy originalité kely ihany ilay izy satria misy an'le pizza familiale iny an, dia afaka atao demi demi. Dia inona daholo moa no hanintsika tao? No haninay tao izany an, tantaraiko anareo an, coup de coeur-ko aloha an, ity anankiray ity an. Lazain'i Bolognaise dia niaraka tamin'azy teo akaikiny aho misy pain maison dia ny vidin'io 21 000 ariary. Ny nohaninay manaraka izay nodegusteko moa dia ny salade gourmande an, dia teo anatin'ilay izy moa hitanareo tamin'ny sary ireny an, nisy tsotra kely ilay salade an fa tsara ilay izy, l'essentiel izany ho ana olona te hihinana salade dietetika tsara. Dia izay no mividy 19 000 ariary. Dia ankoatran'izay an, Dina sy Tiffany an, nanandrana burger tsatsio. Burger tsatsio. Tsatsio burger zany 18 000 ariary. Fait maison ny mofon'zareo an, tamin'ilay burger. Ie, d'ailleurs an, nalaiko tamin'ny vidéo moa zany mofon'zareo an, vao préparer-ny eo mihitsy ny alohan'ny hanaovana ilay burger. Izay mampatonga an'zareo amin'ny 11 vao misokatra an, préparer-ny maraina daholo ilay izy fa tsy hoe efa zavatra surgelé akory. Dia nihinana koa zay an. Poulet, poulet demi poulet rôti. Dia nisy frity niaraka taminy. Dia miaraka amin'ny frity izy io. Demi poulet ao amin-dry zareo 19 000 ariary an. Dia ny poulet entier 29 tsy tadidiko ilay amin'izay. Fa le poulet io zany an tendre be an, hita mihitsy hoe fanaovana poulet rôti spécial le miodikodina adiny firy eo zareo an, iny an nanaovany anazy de tsara be le izy. Niara-niodina tamin'le poulet zay. Zay. Nanandrana ihany koa ty am'zay le tonga am'le hoe pizza an, nisy pizza zany an demi demi an, format familial carré an, de nandramanay an quatre fromages, tena tsara ny quatre fromages, misy fromage tena be dia be, bleu, camembert, de lany le izy tamin'ny nandalovanay tao de. Laninay le pizza quatre fromage de nisy pizza paysanne koa natsiro be a, misy lardon a, misy oignon a, hitanareo raha ohatra nareo mihinana le quiche lorraine reny de ohatrohatr'izay ny goût-ny satria crème fraiche zany a io pizza anakiray io. De nenah ndray a nandramako a pizza fruits de mer ny ilany a, de pizza charcutière ny ilany a, de à base-na sauce tomate le izy ny aty à base-na crème fraiche a, de tena coup de coeur-ko a le charcutière satria za tena miondana chorizo a, jambon a, sy ny charcuterie rehetra rehetra de izay. Nenah zany coup de coeur ko ilay pizza quatre fromage tamin'ilay sakafo. De familial ao amin'zareo an, 17 000 ariary mora indrindra, de 29 000 ariary ny lafo indrindra. De le nandramanay iny an, raha ohatra ny hoe tianareo atao antsasany antsasany ilay izy an, de mandoa supplément 2000 ariary nareo. Zay. De farany fa tsy ny kely indrindra, nanandrana ihany koa zay crêpe, crêpe an, au caramel beurre salé, coup de coeur koa le crêpe. Marina hoe somary nanisy point kely zay hoe somary mamy le izy, satria moa caramel beurre salé mamy iny a. Caramel. De somary mamimamy le izy. Ho an'olona tsy de tia mamy zany, tsy de te conseiller izy, fa ho anay aloha tena afa-po tsara le izy a, gustativement parlant a, ankoatran'ny amaminy a, de Croustillant. Tena croustillant, pâte zany a, fine kely a, ohatrany hoe limite ohatrany lasa Dentelle. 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 Dentelle zany a, de tena tsara le izy, tena tsara be le izy a, goût-any tonga de mahafa-po tanteraka. De iny coup de cœur iny na misy an'le mamy kely indraindray moa. Zay fotsiny zany mila asiana ny mamy ny conseil. fiainana. Ah, le ina moa caramel beurre salé a, tsy de tena tia mamy na hoe somary teneny izy hoe ataovy kelikely izy a, fa ny natao betsaka de de tsara. Tianay le izy satria zay koa somary mila mamy kely ny cerveau anay a. De zay, fa ny ankoatran'izay a, ça va. De zay ny sakafo. Zay, de zay ny sakafo zay niarahana tamin'ny dégustation tao amin'ny Aéro Pizza Tanjombato. Aéro Pizza efa fandehananay sara ihany a, fa tany Ivato de teo zany misy an'iny Tanjombato io. Ho anareo zay manodidididina eny zany ka mitatitaty pizza. Coup de cœur quoi, le poulet rôti. Poulet rôti a, de le lasaine. De lasagne. Pizza familiale. Pizza famille, de tongava eny, tongava eny, forme famille fa tsara. De Misaotra misaotra foana antsika anareo rehetrarehetra abonné, abonné manaraka anay hatrany a, eny amin'ny pejy rehetrarehetra eny a, eny amin'ny réseaux sociaux moa zany. De mirary soa antsika rehetra ihany koa, de aza miala lavitra fa hisy jeu raha tsika Jeu, amin'ny Aéro Pizza. Atsoaty a. Atsoaty. De azo antarina avao a, fa hisy jeu a. Zay. De zay, bisous be daholo Raha a. soa, De bisous be. andao Ndao dramana andramana e! foana. Faniriko mboly anao no tanjoko, tsy ho reraka aho ny ty ny amaly anao no fiainako, f'ireo adiko rehetra zay fanatrehanao ny valy fandresena ka velony fitiavana. Amaly anao.